tontolon'ny tantara. Atolotra anao izao. Nofaizin'ny maty. Tantara mitohy nosoratan'i Andriamaholinirina Franck Jean Jacques. Holalaovin'i Daniela miaraka amin'i Niony. Faly, Onimamy ary Alain. Mpanatontosa, Niony Ramanamisata. Voatily ilay maro a! Efa azo antoka ve ity fa tsy hisy olona handehandeha intsony ety amin'ny manodidina ety amin'izao fotoana izao a? Tsy misy atahorana intsony eo e! Ah, aleo malina ihany a! Aleo atomboka amin'izay ny afera fa ho tratran'ny maraina eto a! Tena sûr ve lah fa tsisy atahorana intsony ety e? Tarito ara ny lalana e! Ndao za tsisy! Lasa izao lesy raha tsy mibolisatra. Hum! Fa raha zao moa tsika mifanehatra amin'ny raneny dia ahoana le ty Rasambo a? Aza dia maniry loza letsy a! Marina raha tsy nanao an'izay hampatahotra ahy lah a! Jereo tsara ity lalana ity. Fahasapoana ange ity io anoloana an'lah io a! Oay le ty e! Saika latsaka marina. Izay ange le efa nolazaiko an'lah teo e! Sao dia nareo indray ara no lasa taolam-bala eto ka ho alainay amin'ny fotoana manaraka a! Tsy misy matimaty foana tsy amin'ny andron'izany le teo ry Sambilo a! Zay ve no tadiavinareo ho lasa razana ka avadika ho vola? Ah, tsy raikitra kosa a! Dia amin'izay dia mba anjaran'ny lahy indray no atao taolam-balo amin'ny manaraka e! An! Amidy! Rafitra tsy mba alivaly ange ity ity fiainana ity Ramaro e! Izay ataon'ny lahy amin'ny hafa dia avalin'ny olona amin'ny lahy koa. Ssss! Aza dia miteny mafy aloha fa sao misy mandre eo a! Moramora ihany lahy hoa! Olon-tiana, hum! Aiza amin'ireto moa ity ilay fasan-dRainibona a? Ohatran'ny mitady hifangaro anie izany e! Jereo fotsiny lesy izay misy soratra hoe herim-po fa tsy lova a! Tay amin'ireo fasana telo milahatra ireto no izy. Hum! Izay ary nen'lah fa misy mikiririoka ny voron-dRaneny. Miomany lah fa hiady a! Izay feom-borondolo koa ve lesy dia atahoranareo a! Tadiavo fotsiny ilay fasana misy an-dRainidona fa aza miraharaha an'izay feom-borondolo any. Haingana lah, tsilovy! Io, io, io le soratra io! Izy le tsy io a! Herim-po fa tsy lova! Oay marina! Io le izy! Ty tokoa! Ary aleo tonga dia voahainga! Ahan, aiza ny lakile? Zay kosa fa mivoka! Ahan. Ary aleo atosika amin'izay! Oty e! Tena tsy mihontsina mihitsy izy izany a! Fa ahoana e? Tsy zaka atosika ve Ramaro a? Ary inona ary ity miady irery ity? Mbay aloha anaovako azy ka! Katso indray raha jerena ny tena herinareo e! Ndao za tsisy! Tena mavesa-be ity a! Inona ny hevitra amin'ity? Aleo rangahy miara-manosika. Ho aiza eo ny tsy voa rehefa tratran'ny herin-tsandrin'olona roa e! Tairo ary e! Ao! Ao ary e! Miara-manisa telo dia miara-manosika. Ao ary. Pare ve nareo e? Ok lesy a! Ao ary e! Isa! Roa! Zay! Zay fa tafavoaka. Marina raha tsy saika afaka teo mihitsy ianay ko raha misy kely. Aleo aloha haka aina kely ka. Haka aina aiza indray ary Ramaro a! Ao fa tsisy miala zany eo! Mitsangàna dia ndao! Eny ary e! Tarito indray raha ny lalana e! Sady nareo izao no mitondra lampe de poche eto. An! Ary tena maizina ato am-pasana ato izany an! Kay! Ay ay ay! Hum! Fofom-paty re izao a! Mba ho datin'ny orona ihany ve ity izany fofom-paty izany a? Hum! Tena mandefitra ka! Kay le dia. Tena hita mihitsy hoe fofom-patin'ny rainidona. Poa! Mampalololo ty. Tena mitady handoa. Aa! Efina kely lesy fa karama a! Miaritra kely dia lahy kely! A, iza amin'ireto razana milahatra be ireto le razan-dRainidona ty a? Raha ny fitadidiako azy aloha dia nasian'ireo fianakaviany famantarana ny fatin-dRatompokolahy a! Ka inona le famantarana e? Ela lesy va ialahy? Nametrahana lakroa lesy eo an-dohany a! Lakroa mainty! Lakroa mainty? Eny oa! Ah, aleo jerena indray ary izay misy an'izay lakroa mainty izay amin'ireto e! Aza dia tena fongarina be hoe mamofona be lesy a! Ela Eo an-dohany ihany jerena. Zaza lesy manokatra an'ity tsy greko ka ialahy indray a! Iza amin'ireto ity a? Sa efa nafindran'ny fianakaviany toerana? Andraso aloha e! Ty amin'ny zorom-pasana avaratra atsinanan'ny tily ty le izy e! Eto aty haingana le kitapo! Hipoitra eto ihany lesy ialahy ka dia manamery-dolona eto ary tsy misy apetrako ny taolam-balolahy androany. Ty lesy le kitapo Ramaro a! Aza misy ajanona mihitsy a! Afatraro! Afatraro a! Ka ny lamba aza ry ty mbola ho sokafana. Hay o! Poa! Ary mbora misy olitra ity izany e! Mampaloloha mihitsy. Aiza ny fofony e! Inona ary ity bandy kanosa Fa ity? tena tsy raikitra ka! Tena kanosa mihitsy ialahy ka! Raha izay fofom-paty ve ity dia mankaiza? Hampafirina efa natao izao. Toy ny taolan-tsandry itony lesy entina. Hum! Tena efa za-draharaha tokoa nareo Rasambo a! Na mino an'izany fofom-paty izany aho raha tena maharikoriko marina mafy e! Hafa ihany lesy izany hoe efa za-draharaha izany a! Ary andao haingana fa efa milamina be ny afera. Bob matevim-be indray re. Ary tena jiolahy efa za-draharaha reto a! Ho aiza anefa lisany tsy ho tratra eo e! Tena miseho milay mihitsy ange ity mpiraha manaraka vato aoriana antsika izany Rasambo e! Hita ho ako! Efa tany Antsahamamy ry zalahy ireto no nanenjika antsika. Mbola tonga manaraka aty Ambohibahiny ihany. Fa inona raha no tadiavin'i lery io e? Hum! Mitady ny mangotrakotraka angamba lery izany e! Avelao hanaraka fa rehefa reraka ve tsy hijanona eo ihany e! Shh! Tsy azo avela ery ary izany le ty mpirampanohatohana antsika a! Zay aloha e! Aleo omena sazy azy! Eny ara tatazo lehilahy e! Oay ity e! Ary mitifitra ange ry lerony zany e! Hein! Lisany gisalahy mangala-ketsa ndray ve no avy vava e! Raha bala lty samy manana a! Zany ary neno lisany e! Tsy maka aiza lty zany a! Rano tondraka an-damosin'ny ganagana izany. Eny koa mba tatazo ny valin-kafatra mafonja! Eo ny azy! Fa tena mafy be mihitsy izany lisany e! Mafy! Tatazo koa raha vary ry lery e! Aa! Dia ataovy veloma any amin'ny mandrakizay! Manambala indray moa Rapaoly ko! Na izany aza tsy misy hilavo lefona mora fotsiny izany eto e! Raha zanaky ny mangotrangotraka ialahy mba zanaky ny mangorovitsika koa ny aty e! Tatazo indray raha ny valin-kafatra! Hein! Tena jiolahy vonon-kiady reto matoa mivatsy bala maro be a! Ah! Aleo atsahatra rangahy ny tifitra fa sao lany bala eto ka tsisy afitsoka intsony avy eo a! Enjehana moramora vato aoriana reto fa aiza no tsy ho tratra eo e! Hum! Lany bala angamba ny an'i Laly ty a! Tsy nitifitra intsony! Kely bala fa mba te hisetrasetra fotsiny. Ndao lesy tohizana ny lalana a! Shh! Ary ampitomboy ny hafainganam-pandeha e! Sitranay tafiditra any Ambohiboatavo amin'ny 11 ora alina. Sûr mihitsy lesy e! Mbola misy mpiraha mantsy dinganintsika eny an-dalana eny. Hein! Ary me mandeha mafy izy izany a! Aleo koa rangaha ampitomboina ny hafanganam-pandeha a! Hifankahita eto isika rangaha! Hum! Mba mandeha mafy koa nge lery izany e! Aleo rangaha tifirina ny kodiarany rehefa tsy mahay miaina. Aa! Aleo aloha tsy mandany bala intsony rangaha ty a! Aleo izy hanaraka fotsiny a! Fa rehefa reraka eo ireo a! Janona ihany! Ny fiarantsika koa anie matanjaka be e! Ka io tsy ho reraka na oviana na oviana izany e! Polisy efa za-draharaha tony Rasambo a! Tifirina ihany ny sazy an'itony! Le ty etsy! Tena voa ve rangaha ny kodiarako le! Vaky ty! Eny e! Mahery aloha isany e! Mahery! Vita ny afera Rasambilo a! Efa hitako e! Io fa mifitetaka lty ny kodiarany a! Bye bye lesy Rapaoly a! Amin'ny fotoana manaraka ndray! kay! Tena mangirifiry be izany sandriko izany a! Kay, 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 kay! Henjana koa ilay fianjerana nahazo ahy tamin'ny fifampitifirana teo iny. Soa ihany aloha fa tsy voan'ny bala ny tenako e! Aa! Tena henjana aloha lisany e! Inona moa izany izao ny azo atao fa tsy ny mitarika an'ity fiara ity mody moramora? Rahoviana no tsy ho tratrako anefa lisany e! Reny e! Reny ny Bob Rasambo a! Isao tsara! Hum! Isao! Matevitevina mihitsy izany Ramaro a! Aleo isaina tsara fa sao dia tsy ampy. Nareo mantsy somary manao zara vilany izay indraindray ko. Isa. Ampy tsara lesy ireo a! Ampy ireo a! Aa! Za tsy matoky. Nareo hoa manao zara vilana indraindray. Samy niaritra ny fitaintainana tao am-pasana tao ve dia ahoana mihitsy no tsy hitovy? Milamina ireto e! Dia ahoana indray ny ketrika manaraka? Ssss! Aleo aloha hilamindamina kely indray aloha ny afera e! Manjary rakatry ny olona raha vao matetika loatra e! Matetika loatra mantsy izay vaky fasana nataontsika mitsambo izay ko! Ody! Ody Ramaro a! Mbola matory ve e? Oay ity e! Tena misy olona aty izany e! Aninona aty vao maraina koa ary izany? Oay Maro a! Aiza no alehako e? An? Marina tsy ho tratra eto aho marina! Nareo koa voatoroka any amin'ny fokontany fa mampiditra vahiny eto an-tanàna tsy misy passeport! Aiza hoa no alehako e? Ody! Tsy misy olona avy ato no toa tsisy mamaly e! Mandehana nareo misitrika atsy ambany fandriana atsy haingana e! Ô Ramaro a! Ramaro a! Voay re e! Aa! Oay! Kay! Ohatran'ny tsy ho atonina ato ambany fandriana anareo izany Ramaro a! Za koa ohatran'ny bebe kibo izany. Mbola matory angaha Ramaro a! Haingana lesy fa ho tratra eo ihany e! Ody! Andraso kely fa ho avy e! Ah, dia ahoana Ramaro a? Dry, ary ino ireto tany mena be mihosina amin'ny akanjonareo ireto? Jereo ange fa feno hatramin'ny lohanareo e! Izao tany mena izao ve no nentinareo natory tamin'ny alina? Oay lety e! Tena tsy tsaroako tokoa fa mbola tsy voasoroko ilay akanjo nentiko namaky fasana alina. Ty vao tena loza. Dia mba nahita tory tamin'ity tany mena be ity ve ianao alina Ramaro? Manahoana aloha ianao Ramatoa Ranivo a? Dray, miarahaba tsy vita akory dia efa manatsafa anay ery nareo ko hein! Ka inona izato vaovao amin'ity andro vao maraina e? Hay tokoa moa! Salama tsara e! Hay tsara izany! Miala tsiny aloha fa taitra tamin'ity tany mena be amin'ny akanjonareo ity aho dia adinoko ny niarahaba e! Ka lazao ary izay vaovao e! Dia izay ato ity. Ah misy dia misy tokoa aloha raha ny vaovao e! Fa ny mahagaga ahy dia tianareo eto am-pototry ny filoham-pokontany nefa tsy mahara-baovao ko. Odry, fa vaovao inona e? Dia midika inona koa ny fipetrahana eto akaikin'ny filoham-pokontany? Dia nareo ve dia tsy nahare an'iny hazo lava sy kirorioka tsofole alina iny e? Izany hoe tsy namonjy an'ilay hazo lava izany nareo alina? Ah, fa nisy inona alina Ranivo a? Tena tsy mazava amiko mihitsy ange ity zavatra resahanao ity e! Hum! Fa ahoana ary ity Ramaro tsy mahara-baovao ity e? Ka tsy azoko ange e! Vaky anie ny fasan-dRatompokolahy Rainidona alina e! Aha! Izay no nahatonga an'ilay hazo lava. Olona tratra lavo nitondra varotra no nahatsikaritra fa mivoha ny varavaram-pasana. Avy hatrany izy ireo dia nampandre ny filoham-pokontany. Raha ny fitantaran'izy ireo aloha dia olona roa no tazan'izy ireo nivoaka avy ao am-pasana. Vaky hoe ny fasan-dRainidona? Eny ho'a. Eny e, dia iza izany olona roalahy nivoaka ny fasana izany ka? Roalahy? Izany e. O Ramaro a! Angaha za nilaza taminao fa roalahy ilay olona nivoaka tao am-pasana e? Tsy tazana tsara anie hono ny endrik'izy ireo e! Humm, nahery indray izany ry zalahy izany ko! Raha za aloha mahatratra an'lisany mamaky fasana izany dia asa izay hanjo an'lisany e! Eny e, fa ankoatran'izay Ramatoa Ranivo inona ihany koa? Efa mpamaky fasana za-draharaha ve dia ho tratranao izany e? Eny e, tena efa za-draharaha tokoa. Ehe, ary hanenjika koa ny polisy hanenjika ry zalahy ko! Dia sahy koa nge ry zalahy izany mikirakira taolam-paty e! Za aza tamin'ilay famadihana an'ilay taon'ry efa tsy andriko mihitsy izay hahafoy ny lamban'ilay razana. Humm! Tena tsy tantiko io mijery an'ireny taolam-paty ireny ko! Dia mba lehilahy kanosa nareo izany Ramaro ka! Zao e, ny tena anton-diako aty dia ny mba hindrana fiasana. Ah, ka fiasana tahaka ny inona hono izato indraminareo ka? Mba ampindramo angady iray aho Ramaro fa tena tsy ampy ny angady entina miasa eny an-tsaha e! Mindrana ny Ramiakatra fa tsy manana fiasana akory zareo. Zany ve tsy hoe mindrana angady lohataona ka maniraka ny tompon'ny asa e! Andraso vetivety ary aloha e! Aty ary e! Dia mba atero rahariva a! Aza atao tratran'ny amin'ny 3 hariva a! Aa! Tena mahanempotra be anie izany vovoka amin'ny kitapo nasianareo an'ity angady ity izany Ramaro e! Fa tany mena inona daholo ireto e! An! Ary angaha misy voalavo maty ato aminareo no mamofona be ohatr'izany? Poa! Poa! Marina an! Mampaloiloy! Ka angamba nahatratra voalavo angamba ilay sakanay ka tsy laniny dia simba fotsiny ko! Aa! Aleo mihitsy aloha handeha fa tsy tantiko izany fofom-boalavo izany ka! Veloma ianao Ramaro a! Mahavità soa e! Eny e, mahavità soa! Dia vokara be ny eny an-tsaha e! Misaotra e! Fofom-paty neny dia lazainy fa fatim-boalavo. Mivoaha amin'izay lahy ry Rasambo ao ambany fandriana ao a! Foa! Foa! Masina! Masina! Masinody ianao Raneny a! Masinody ianao! Mahay miady kosa io zany kiana fotsy ravo ty e! Tsy maty antoka ihany anie ny nakazy a! Mafimafy kely! Io car io ve dia tsy ho resy e! Foa! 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 Raneny masinody! Raneny masinody! Zao alina izao no namasinana anareo! Ho any amin'ny fasana isika rahalina! Ao ianareo mampivoraka! Ao ianareo ralampalemy! Foa! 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 Hihihihihi! Fa aiza ihany ary ity Rasambo no mbola tsy hita ihany hatramin'izao e? Efa hisasaka ihany ity ny alina nefa lery tsy mipoitra ihany. Ny tenanay izany matin'ny hetsika eo ihany ka. Efa ety amin'ny manodidina ety indray ilay mpanimbazimba razana ireny! Ary ataoko mahita tenisana anio alina. Efa za-dratsy loatra mantsy ko! Oay leity e! Inona izany feo ratsy be. Kara taolam-paty ireo raha namidinao a! Ny fona! Aa! Tsy tsy niteny, tsy nivolana, tsy nifona ka! Anao! Hehehe! Manafo kely ka! Aleo felahana indray mandeha fa devoly latsaka tany! Ay! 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 Iza ny devoly latsaka tany amintsika e? Tsy ianao? Ary mbola be famaliana ihany! Hihihi! Samy devoly latsaka tany isika fa aza manamari-tena e! Mahita amiko ity androany! Aingana mandohalika! Aingana hoa! Efa mandohalika aho e! Efa mandohalika aho! Ary ao sao valiana amin'izay ty! Ary eto ary reto taolam-paty. Ka ma ma mavesatra be ange e! Oka re Raneny e! Oka re Zao marina e! Zao! Rehefa tsy zaka dia avereno amin'ny toerany e! Tandremo sao misy mifandiso ny toerana eny ry ray a! Ho tanterahana anie ny sitraponao e! Ary aza soaviliana intsony re amarina e! Haingana fa tsy mitaredretra eo e! Haingana! Marary daholo ny sandriko rehetra. Marina raha tadidiko intsony ny toerana nipetrahan'ireto taolam-paty ireto. Teto moa no nisy ny karandohany e! Te, teto no nisy ny taolan-tsandriny e! E! Eh, tsy teo nipetrahan'ny taolan-tsandriny iny e! Tadidio tsara aloha! Maty androany. Teto angambany. Ie, ie, ie! Tadidio tsara ny toerana nipetrahan'ilay taolam-paty e! Any angaha no nisy an'iny taolan-tratrany iny? Fialako ny tamenty a! Oka re izay fa marary e! Marary. Ah! Andao aty aterina any ambony andrevana fa ela e! Ary haingana o somalina! Ka, kay marina. Haingana! Besa be. Ty ve ho tongako eny ambony andrefana? Za koa mararano tadiavina e! Iza no naniraka an'ity ho ety amin'ny fasana? Haingana! Ka efa manao izay tratran'ny heriko ange aho e! Faty ialahy Ramaro fa mavesa be ity ronono ity. Efa kely sisa dia ho tojo eny ambony andrefana. Angakaingana fa efa kely sisa e! Hay matanjaka ihany! Ary aza atao intsony amin'ny manaraka amin'ny manimbazimba ny razana e! Mahazo mody! Fa taiza vao maraina nareo no nihosina tamin'ny menina ohatr'izao Ramaro a? Sa nandeha an-tsokosoko teny am-pasana teny indray? Efa voa mafy ve lesy le naman'lah de mbola imezan'lah ohatr'izany ihany? Ah, fa inona hono e? A? Inona no nanjo anareo teny am-pasana teny alina ka? Sa nifanehitra tamin-dRaneny? Fa taiza aloha ialahy no nametrapetraka anay teny am-pasana alina e, an? Zao zao mibandy an, soavalin-dRaneny teny. Nahoana lty no de mifamitaka an? Nga tena ny soavalin-dRaneny teny tokoa e, an? Ah, soa ihany ny tenanay fa tsy nandeha teny ka. Saika tena lasibatra teny koa. Ary efa nanindry mandry an'lah ange zany ny zava-nitranga teny matoa tsy nidina teny mihitsy ialahy e. Dia ahoana lesy no tsy mba nampandre ny bandy e, hein? Mba vinavina fotsiny lesy iny a! Miala tsiny fa tena namay be ny zava-niseho teo an-tanàna e! Ka tsy afaka mivoaka mihitsy ny tenanay a! Ah! Dia vita amin'ny fialan-tsiny moa izany izy ity e! Fa inona indray no tadiavinareo e? Try! Ka mamerina ny faty antoka rehetra tamin'ny nandehanan'ny tenanay teny am-pasana alina nareo ka! Euh! Aloavy ny tokony ho karaman'ny bandy. Zao zao ny bandy sady tsy nahazo vola no mbola nisoavalin-draneny. Dray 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 dray. Tsy raikitra Ramaro a! Hidiran-trosa amin'izany ny tenanay raha hanao ohatran'izany daholo lisany. Tena tsy raikitra mihitsy, tsy ekena! Mafana ny misy ao. Ss, raha ze resaka mafana an'lah zany lety efa leo ah, zavatra hafa kay. Ka andao aro eny an-tanàna e, eny mahita azy. Sady tena mbola betsaka ao a! Le mafana ve? Eny oa! Efa mi-cause an'lah fa tsy raikitra hoa. Ka tsy hitako intsony zany zay ho atao anareo e! Sa ho jerem-potsiny ohatran'ny tany nalavona? Mahereza zany ko! Ary ndana mody haingana ka, sao dia mifanena amin'ny mpivarotra mandeha vao maraina eo. Andraso aloha e! Fa misy inona indray e? Fa iza marina lty Rasambo no tena mpamosavy mandrebireby an'ny asantsika mitsam ty foana? Raha fantatro aloha izay dia ataoko mahalala ny anarako mihitsy e! Zay tokoa no tena mila fantarina a! Ohatran'ny tena mandrebireby antsika foana kiala a! Aiza ka isaky ny midina eny am-pasana tsika dia tonga foana izy! Za tena sûr fa olona eto an-tanàna ihany io olona io. Fa tonga dia kôziko amin'lah fa amidiko velona izay raha fantatro a! Manahoana nareo mirahalahy? Ary avy aiza vao maraina izy izany no mihosina tany Menabe? Tena raneny marina! Ary Avy aiza vao marina koa izato izy e? Za elah vao tena tra tehaka Ramaro a! Hitan-dRaneny ny akanjo feno tany mena be avy teny am-pasana. Ary nanao moraingy vao maraina angaha nareo mirahalahy reto e? Mihosy tany mena be tsy! Dia iza hono no nivoaka mpandresy tao? Aa dia be vazivazy koa ny anao ty Raneny a! Olon-dehibe ve zay dia mbola hanao sangy mahery e? Ah, mba vazivazy re ny ahy e! Mazotoa nareo e! Somary mameika kely aho. Ah, misaotra e, dia mazotoa koa ianao Raneny a! Sambasamba akia no nahatratra an-dry tety an-tsena ko! Efa nitondra matavy ve e? Ah, ndray akia! Hay ndry ve ny an-tsena ety koa e! Mbola tsy nitondra matavy ka! Ka ndao ary hiaraka hiantsena e! Inona daholo aloha ny entana mbola tsy azon-dry e? Za angaha dia misy entana entina mody firy e! Efa azoko avokoa ny ahy ko! Ka inona akia no maresaka any a? Ahoana ihany hono ny fanapahan-kevitr'Andriamatoa Filoham-pokontany amin'ity vaky fasana mirongatra eto an-tanàna ity? Ohatran'ny voan'ny fandrebirebena izany ange iny filoham-pokontanintsika iny e! Tena tsy mahatapa-kevitra mihitsy. Mba farafaharatsiny akia mampidina mpitandro ny filaminana a! Ny tena mety angamba dia isika vahoaka mihitsy no miara-mientana e! Ndry tokoa manana soso-kevitra an'izany fa ny olona eto amintsika ange efa samy maka ho azy e! Izany ve dia hahafoana ny vaky fasana eto an-tanàna? Ka izay fizarazarana izay no vato misakana tsy handresentsika ny vaky fasana eto an-tanàna ko! Nefa dia tsoriko amin-dry fa na za irery aza dia mahafongana ny vaky fasana. Vitako io rehefa amiko ny finiavana handresy ny tsy rariny. Aiza koa akia! Marina e! Ndry irery ve dia haharesy ny mpamaky fasana eto an-tanàna? Polisy aza akia ny ala mainako! Mbola tsy nahita ny herifon'ny soavaly mpamaky fasana tokoa ity Nivo ity a! Mihevitra izao Nivo fa ny heriko maha olombelona ahy no entiko miady amin'ny mpamaky fasana. Dia gaga aho akia raha ndry irery ny hiady amin'ny mpamaky fasana. Izaho sy ndry ange ka samy vehivavy e! Noho izany mitovy hery. Mampime ahy ndry ity ka! Izaho akia manana hery hafa ankoatry ny maha olombelona ahy. An? Hery hafa ankoatra ny maha olombelona? Izany hoa! Ah, mba hafa koa akia izany ka! Naninona ary izay no tsy mba nahazo an'izany hery izany? Aza dia mitomany randrana tsy manendrika ny tena re ry Nivo ô! Fa randrana tsy mahamendrika ny tena ahoana e? Mahagaga mihitsy ndry ity ka! Sao ary ndry ity ka mirediredy? Raha tsy olona adala akia ko hirediredy. Hiverenako aloha ilay resaka vaky fasana niresahantsika sy ndry teo e. Hum? Ndao sika sy ndry hijaiko mpamaky fasana rahariva. Hijaiko mpamaky fasana? Zany hoa. Ah, zay ange le niteneniko an-dry hoe mirediredy ndry ry neny e. Maharary angaha ndry io? Ie, tena marary tokoa. Marary ny saiko satria ireny mpamaky fasana ireny ihany no nangalatra ny taolam-patin-dray nidona dadatoanay. Izao very tsy hita ny taolam-balon'ny havanay. Maty hasina e! Ka inona ary no azon-dry atao e? Moa misy azon-dry tazonina na samborina fa naka ny taolam-balon-dray nidona dadatoan-dry? Aa, dia miandrasa ny rariny akia fa tsy ho ela io dia hipoitra. Ndry ny manana an'izay finoana izay fa raha ny saiko kosa aloha tsy manaiky raha tsy mamaly faty e! Ny ahy an, rà solon'ny rà, ary ny nify solon'ny nify. Ndry koa dia efa hila ho faty ery. Calme akia, calme ihany. Ary jereo tsara ity lalana fa sao dia mandona entan'olona eo an! Oay tokoa moa! Saika voadonako ilay vary fotsin'olona marina. Azafady e! Saika afa-baraka aho marina ko! Fa hono hoa akia ry neny? Ahoana akia? Dia tena tsy nisy najanony ve ny taolam-balon-dRainitony? Hatramin'ny lamban-drazana ange tsy nisy nataony niangana e! Fasam-poana ny vatan'ilay fianakaviana tao. Mino anefa fa tsy maintsy hisy valiny izao e! Manan-kasina ange ny razan'ny Malagasy ka tsy azo sangiana e! Ka ny maty ange heverin'ny sasany fa tsy manan-kasina intsony satria tsy afaka miteny e! Izany no antony mahatonga azy ireo hanararaom-pahefana. Dry, ataovy varian-dresaka teto tsika roa fa efa tokony hody amin'izay an! Eny tokoa akia ko! Za koa anie mbola maika hikarakara tanin'anana tonga avy aty e! Eny an-dalana indray tohizo nandresantsika roa e! Mandrosoa e! Ie! Tonga dia mandrosoa ianao ramatoa. Androso tokoa moko. Eh, inona ary ny anton-dianao izay? Misaotra aloha e. Eh, za ve dia tsy tadidinao? Ah, mm, iza tokoa moa raha tsy mahadiso e? Za ihany e! Le nanatitra antontan-taratasy fikarohana an'ilay mpamaky fasana naka ny taolam-balon-dray nidona dadatoanay ihany. Nanao ahoana ny tohin'ilay fikarohana iny Andriamatoa fa toa tsy misy valiny ihany hatramin'izao? Ah! Le fianakavian'i Tompokolahy Rainidona? Ie, izay indrindra. Tadidiko tsara ka. Hum. Aleo ary aloha hoe karohako vetivety ny antontan-taratasy fitoriana mikasika an'iny. Andraso hoe. Fa andraso andraso daholo ve ity raharaham-pitandroana filaminana ity e? Ka mandeha par étape ange ity raharaha ity ramatoa e. Hein. Tsy vita mora ity fikarohana mpanao ratsy ity. Efa manao izay ho afany ihany izahay mpitandro ny filaminana. Manao ny asany aho, manao ny asany. Soa ihany fa tsy dokotera ianao fa mpitandro ny filaminana. Aza dia miteniteny foana re ramatoa a! Raha ianao io no dokotera dia betsaka ny maty. Mba hajao ihany re ny asa e! Tena mba sahisahy koa ity ramatoa ity a! Mbola tsy nahita olona nanao toy izao teto amin'ny biraoko mihitsy aho. Hum, toa lozanao misafosafo loha fotsiny e! Hehe, sa tratra ny marina dia tsy misy ambara intsony? Mba meteza hihaino ny hafa re a! Aiza ve ka, vaky fasana efa telo volana mbola tsy ahitam-bokany ihany hatramin'izao ny fikarohana an'izay mpanao ratsy. Manome toky anao izahay fa hanao ny asanay e! Satria tsy nanao ny asanareo nareo hatrizay? Aza dia mamely mafy anay ianao madama a! Manome toky hoa zahay fa tsy ho ela dia ho fongana ny mpamaky fasana eto an-tanàna. Ny toky tokoa fitaka fa ny atao no hita a! Ary vavolombelon'ny mpiasa mibainga mivadika. Dia ho hita eo indray ny tohiny ary koa. Ieny hoa. Eny ary e! Andeha mangata-dalana fa mazotoa re miasa a! Misaotra e! Asanay ka aza matahotra e! Ieny ary koa. Allô? Allô? Hay ve Rapata ihany e? Aha, mila ahitana indray? Aleo fa ho jerenay mikasika an'izay. Fa ataovy matevitevina fotsiny ny boby a! Hum. Tsy maintsy mandeha milongo indray izany rahampitso hariva. Aleo amboarina anio hariva ny programa ka. Vola miditra ve dia ho sakanana? Reto manodidina ireto izany ilay fasana? Hum, ohatran'ny mangina koa ange ety amin'ity toerana ity izany e! Hitako manjaka ety ny mpamaky fasana ko. Aleo haka toerana maizimaizina hitsakiko an-dry zalahy e! Aiza indray ry zalahy mpamaky fasana e? Mbola tsy tonga? Efa hisasaka ihany ity ny alina. Toa tsy le andrasana indray ity no tonga le ty e! Marina tsy jaiko mpamaky fasana no anton-dia nefa mpamosavy indray ity no voajaiko a! Atao ahoana ny hitolona an'io olona misy menaka io? Oh! Sady malama be io izao. Diso adiresy letsy elah raha feno a! Foa! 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 Masina! Masina! Masina ianao raha mampivoraka! Masina ianao raha mampalemy! Masina! Oay le ty e! Oay! Mivoraka ny lohako marina a! Mitady halemy koa izany lohaliko izany aa! Tsy raikitra ity! Aleo aho hitsoaka! Asiana fitsoahana ity fa tsy raikitra e! Lasa izao! Rasambo a! Rasambo! Ahoana? Misy olona io fa mantsalo ialahy. Aiza, aiza, aiza izany e? Iny mandeha maizimaizina iny. Hitany lava iny e! Ary ohatra mitsoaka ange izy izany e! Aha! Aleo andrasana ny andalovany dia tonga dia pehana. Saika, saika voasoavalin'ny mpamosavy aho marina a! Raha tsy nisy kely aho dia voa. Saika voasambotra aho. Eh! Aza mihetsika! Mitsoaka ho aiza ialahy? Fa iza ialahy? Iza? Inona moa no ataon'lah aty amin'ity faritra misy anay ity? Mitady inona? Ah! Mpitandro ny filaminana ange le tiany aty e! Asako ity! Mazava? Ha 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 ha! Mpitandro ny filaminana? Polisy! Ary lehilahy lah raha tafavoaka velona eto! Ô Rasambo a! Ahoana e? Mivoaha tao nareo fa misy haza matavy ity! Tena reto le mpamaky fasana karohan'lah Rafeno a! Ary lalan'ny ho eny amin'ny fasana mihitsy ange reto izany nifanehatra tamiko e! Mitady hevitra angaha ty izy no toatra miondrikondrika ohatran'izao? Manatona an'ity ralehilahy! Hum! Iza ny bandy tena miseho milay be zany e? An? Tady mihenjana? Aleo atrehana izay miseho eto e! Mpitandro ny filaminana ny aty ka tsy hilavo lefona amin'ny lisany izany! Ka ento ara izay enton'ny lisany e! What? Miandry ny aty lty e! Efa ray ve lty mbola miseho mivandravandra sy mampatahotra ihany a? An? Tsy mba hoe mampitrapitra mampalahelo? Na roa azo lisany tsy raharahako, tsy atahorako letia a! Zany ny an'lah! Ay! Kay! Ay! Vonjeo Rasamy fa vono. Ay! Kay! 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 Mbola aiza ity zany a? Vono lohako letia e! Kay! Tena tsy nampoiziko mihitsy ny fiavin'iny daka tao. Fa lasa zao e. Manarara matanjaka e! Monty menaka zalahy, izay rano laza tsy maty. Fa hitsoaka ho aiza e? Ho aiza hono lisany ireny e? Aleo rangahy enjehana fa tsy misy mpanao ratsy hafa maina izany eto ah! Tsy maintsy azoko lisany. Ohatra, ary mbola tamy manantona ity ihany lery. Hisambotra anay mihitsy izany no tena tanjon'ilay dahalo ity ka. Andiana le maro a. Ary aleo taritina hiakatra amin'io tanety avo dia avo io ka. Pouh! Tena matanjaka ireto a! Aiza anefa no tsy ho azoko e! Ah, aleo tifirina ny tongony. Aza mi. Oay ety e! Saika voa ny tongotro raha nisy kely. Aleo taritina ho eny amin'ny avoavo ihany ka. Ah, tena tsy voa a! Na hiakatra any amin'ny tena avo indrindra aza lisany a! Tsy maintsy azo ny anaran'lah a! Mbola manaraka ihany le ty a! Tsy mety reraka mihitsy. Andao rangahy taritina ao anatin'io rano be io a! Aleo tokoa taritina ao e! Haingana! Sady mahery be anie izany io. Raha tratran'io rano mahery be io tonga dia reraka e! Iny ara ny lasa fa manaraha e! Ary nilatsaka ao anaty rano mahery ry lerony izany a! Tsy rarahako ô! Tsy mahay rano koa ny aty. Ary mbola manaraka ela ity a! Aleo taritina eny amin'ny lalindalina mihitsy ka! Tsy misy miala izany eto e! Efa tsara hofana koa ny aty. Fa inona ihany ary atao mba ahafahin'ilay ity ka? Toa tsy mampihontsona an'i Lery daholo izay atao aminy. Taritiko ery amoron-tevana ity marina e! Ho aiza no tsy hanaraka eo io e? Tena lalaovin'ilay ity ny mpitandro ny filaminana a! Na hiakatra ho aiza ialahy tsy maintsy azonay le ty a! Aa! Aleo hipitsihana dia dakany hivarina any anaty hantsana any e! Ty vatany lery! Iny ara-nen'lah dia tatazo e! Kay! Kay! Ah! Latsaka! Latsaka ato anaty tevana! Ay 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 ay! Marary ny tongotro! Vonjeo ahy e! Vonjeo e! Mbola atonontonony tsara aloha raha zao midina eny am-pasana eny ny rasambo a! Aleo hilatsaka eny f'efa tonga ety ihany ko. Ary haingana ary fa sao dia tratran'ny andro maraina eto e! Raha mandrebireby. Zaza latsary izay mivadika any anaty hantsana any izay ka. Maromaro a! Henonareo ve izany e? Zany indray le feona vorondolon-dRaneny a! Tena hifandona eto indray izany androany alina? Hum! Ohatran'ny efa mivoraka sahady lesy ny lohako izany Rasambo a! Sss! Be ny vitsy izy e! Tsy mankaiza amintsika roalahy izay matanjaka be ireto izany. Aleo hipoitra eo hifanatrehana e! Ka tarito ary zatsiziko, tarito e! Aiza zao izay raha io ka? An? Ohatra tsy sahy mipoitra akory. Hitanao fa fandrahonana fotsiny. Ary andao amin'izay hiroso amin'ny afera e. Ka aty ary ny baramina nampoirana ny varavaram-pasana e. Aleo tonga dia potehina ity lakile ity rangahy fa mandreraka. Aza manakatsakana lty e. Zay. Vonona tsara nareo hanosika an'ity varavaram-pasana ity an. Efa pare lesy bainina a. Tairo ary. Isa. Aleo miara-manosika ihany. Roa. Tafiditra. Ary aleo asesy alaina daholo ireto taolam-balo ireto e. Tony, reto, taolan-tsandry reto. Reto no tena ilain-dRapata. Za indray le fofom-paty Rasambo a. Za indray. Mba miafy kely e. Maloloy ahy. Hum, tena maimbo kosa e. Sokafana tsirairay ve ireto lamban-drazana ireto izany? Ohatran'ny matahotra aho ka. Aa! Ataovy lesy fa inona ary ity kanosy ity a! Toa ny tena tsy. Tonga dia asesefa ao anaty kitapo daholo. Hum! Maina tsara izy izany ka. Aa! Omeo aty aloha ny fandehany e! Mitady hampandoa ange izy izany e! Aa! Nareo rangahy dia tena tsy mahazaka mahita taolam-paty mihitsy a! Mitady handoa foana! Ity nefa no asanareo. Iny dia tandremo sao dizina indray fa. Mahafinaritra ery izy izany. Raha azoko amin'izao tanjaka izao raha neny iny tonga dia ataoko mahita mpamosavy tsy mahay miaina tsy. Tsy mahay miaina? Asehoy ary izay herinareo, jerena e. Ah, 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 fa, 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 Efa tonga indray ve ianao e? Efa eto akaiky eto aho e! Henoko daholo ange ny teninareo teo e! Manofy tenisany. Tsy misy matahotra izay herinao eto Raneny a! Aleo ange hikitikitika an-dRamaro eo e! Tonga dia potehiko amin'ity mandrava sarotra ity. Malemy ity raha tratran'ity mandrava sarotra ity ka! Anaty train ambony andrefana indray angaha le kely e! Avereno amin'ny toerany daholo ireo taolam-paty nalainao ireo. Haingana! Ka efa averiko ireto e! Efa averiko. Ary aza manao izay mampitahotra moa e! Mbola tsy fin ihany nga ty! Mahita indray ty androany! Tsy any ny toeran'ny taolan-tsandriny iny! Avereno haingana! Aza sintomina ny volombavako ry ahy e! Oka marina fa marary e! Zao! Hitanao? Zao ny sahaza ny mpanimbazimba razana e! Aiza ilay briquet teo andretako ny volombava ty? Aiza? Aiza hoa ilay briquet? Ty re, ty re tompoko ô. Ary aleo dorana ity volombava an'ity fa io no mampamafy loha an'ity eto. Kay, kay, oka marina e! May, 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 may volombavako e! Vonjeo e! Vonjeo e! Aa, tena te hamonjy an-dRamaro aho nefa matahotra. Raha vao miala eto aho mantsy tonga dia ho tazany. Hum, hitako ny hevitro. Torahako amin'ity mandrava sarotra ity ny lohan'io. Ahoana e? Tadidy tsara amin'izay ny toerana misy an'ireto taolam-paty ireto? Ah, tena, tena tsy misy tadidiko re tompoko fa Mifona e! Ary aleo kendrena tsara ny lohany. Iny mitatazo! Kay! Kay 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 kay! Izao mamely tampoka izao e! An! Iza? Apoitra Ramahery e! Za ihany fa iza e! Andraso eo aho raha tena mahery ody e! Tena mahery ity lehilahy ity fa aleo hitsoahana. Tsy vita intsony ny ady amin'ity eto. Iny ary tongotro fa lasa vao manaraha ahy e. Fa mitsoaka ho aiza iny e? Ha? Iny ilay ity Ramaro a! Enjeho! Aza avela hitsoaka mihitsy! Iny! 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 Fa hitsoaka ho aiza e? Tsy maka aiza ity androany. Mbay e! Mbay malalako e! Mbay malalako a! Ary miseho mafy loha ange izany e! Haingana, andeha ho aiza? Misy anay ko tratranareo eto e! Manaraha! Manaraha raha mbola matanjaka. Enjeo lesy a! Iny enjeo e! Ho aiza iny? Matanjaka be ity a! Marina e! Tena matanjaka! Saika, saika tratra raha nisy kely. Tsy mahery, tsy mahery intsony ny hodiko. Iny le tia, iny anjeo fa aza avela. Moramora angaha ny fisoavaliany isan'alina. Aa, aleo mba avaly aminy koa. Ka, matanjaka be lesy a! Manoatra noho ireny soavaly tapa-kofehy ireny. Ahoana ry ity ny fomba ahazahoana an'iny e? Andeha ho taritiko eny ambony andrefana ireto. Ndao e! Manaraha ihany! Ny aty Korana efa vonona! Andraso Ramahery, andraso e! Raha tsy nandra ka hiandry anareo ko. Mody kanjo vorona ka izay manina ao manatona e! Fa tena mafy loha izany! Mafy loha! Inona moa ny tanjonao amin'ity fanembatsembanana ny asa aman-draharahanay ity e? Ha? Satria manimbazimba ny hasin'ny razana. Mazava? Ary avia manaraha e! Tsisy hiakatra ho eny ambony andrefana mihitsy eto e! Mankanesa eny! Resy angaha? Resy matoa tsy sahy manaraka e! Ary mandehana mody fa sao tratra mpivarotra mandeha maraina ety e! O Ramaro a! Andao hamoronana tetika! Hoe ahoana ity? Tetika ohatran'inona izany e? Zao a! Aleo hifitsahana atsy Ambodihazo atsy dia arahana maso izay toerana hodiany. Dia ataonareo inona anefa izay toera-fonenany any raha hita e? Hum! Tena tsy azonareo an-tsaina mihitsy ve ny tiako hatongavana e? An? Hay ve e! Mazava amiko. Rehefa hita lty ny toerana fonenany dia. Dia amin'izay mora ny hamaranana ny tantarany. Io koa no ohatran'ny mandrebireby antsika eto. Ka araho maso tsara mihitsy ary za tsisy e! Iny fa mamindra moramora hiditra ny tanàna. Aleo hijerena tsara izay alehany. Jereo tsara a! Ty koa no ohatran'ny mandrebireby isan'alina eto. Jereo tsara hoa! Io, io lty e! Io fa manatona an'ilay trano mitafo bozaka vao miditry ny tanàna. Io! Zany hoe tena ao mihitsy zany kala no mipetraka an! Ah! Hita ihany ny adiresin'ity fa ela ny ela. Odrii! Fa naninona ianao mihisim-bovoka be toy izao Rafeno a? Jereo anie e! Mavo hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia. Ah, mahery ry zalahy mpamaky fasana ireny. Mahery! Mpitandro filaminana ve rangahy ty dia hahita faisana ohatran'izao a! Ka hanosa rangahy nareo tony ka! Marina Sa mbola vao manao formation? Hein! Fa heverinao mora angaha zany manenjika mpamaky fasana amin'ity andro alina izany Ranivo a! Tsy asanareo koa le izy dia amoramorainareo fotsiny a! Mba vazivazy reny ahy iny e! Dry! Ary toa naratra mihitsy anie izy izany e! Efa zaniko! Fa nga tena sakoroka be ny teny am-pasana teny? Zao, zao hitanao potika tsy misy raisiny zao ny fitafinay! Kay! Kay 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 kay! Tena mangirifiry ange izy izany e! Mila mitady fomba fiasa vaovao mihitsy nareo mpitandro filaminana handringanana ny mpamaky fasana ka! Fa raha zao fomba fiasanareo zao humm! Tsy mamely, tena tsy mamely marina e! Ka ny olana ange le filoham-pokontaninareo mihitsy no tsy miara-miasa aminay mpitandro ny filaminana e! Aiza ve ka na dia ny trano ipetrahanay aty amin'ny fokontany misy anareo aza tsisy akory! Humm! Ny fampandrosoana anie tsy natao ho an'ny olon-tokana raha manamboninahitra a! Miara-miasa, miara-mientana, zany no izy! Ah! Mandehana mody mitsabo tena aloha e! Misaotra e! Ss! Mandatsa ny voa fotsiny koa ny asan'itony. Sa aleo koa hody e! Hira gasin'ambany tsena io ka ze voa mangina. Ary sambany indray ilay kala tsy vanona iny no tsy nidina tety am-pasana androany e! Anio alina ny fotoana hahafatesan-tena fa miomàna. O Ramaro a! An! Efa tena mangina tanteraka fa andao amin'izay potehina amin'izay le varavarana e! Mandeha ny ora? Aleo hilamina ihany e! Hum! Fa alefa hilamina alefa hilamina ahoana ihany izy ity e! Andao rangahy tairina fa maikipitsika! Mba tsy mahandry tantana mihitsy nge nareo izany Rasambo e! Tarito indray ara zany ny lalana ko. Aiza le famaky teo aloha hikapana an'ity takelam-baravarana ity e? Aiza? Ty rangaha, eny. Hum, potika ity androany. Fa iza? Iza izao e? Jiolahy! Azo lasa e! Azo. Iza no hamonjy kely eo e? Iza ny hamonjy kely eo? Nga eny amin'ny fasana izy ity? Marenina! Hay le fahavaloko teny amin'ny fasana ihany! Tonga handrangitra ady aty amin'ny tokonam-baravarako! Vonjeo e! Vonjeo re olona! Tonga dia taperina eny Rasambo a! Aza avela hijika mihitsy! Manembatsembana ny fameloman-tenan'ny olona fotsiny itony. Marenina e! Koa raha tsy akohako hanaiky ho vonovonona fotsiny amin'izao! Hiady aho, ary hanohitra hatramin'ny farany! Hiady? Hahahaha! Mirediredy! Ronono ray be zao ange teny e! Maty ty androany! Ay! Kay! Fa nahoana ny fialanao ny tamaina e? Nahoana? Ka fialako ohatr'izany ny nataonao anah tamin'ny teny am-pasana e! Mazaka ny valiny. Eto androny! Kay! Kay! Ah, fa mbola mitady inona e? Ha? Mitady inona hono? Tady mangotrakotraka? Manana ny mangotrangotraka koa ahy e! Manana ody mahery aho! Mampivoraka! Mampalemy lohalika! Lasa adala ity vehivavy ity! Ah, manatso namana tsy hita a! Tonga dia taperiko olo ty ny ainy a! Zany ny ody maherinay e! Ody mahery! Rehefa tsy faly apohy amin'ny vato ny loha! Marenina ity a! Na meno ny feon ty aza mahakamo! Marenina hoa! Ka za tsy maintsy miteny raha mbola misy fofon'aina e! Mahery hoa ny odinay! Mahery! Hein! Tsy hangina zany ty! Aiza ty le antsy maranitra teo hanapahako ny lohany a! Ty le hoa! Tonga dia farano amin'izay ny tantara fa efa ela loatra! Vonjeo! Vonjeo! Antsy maranitra be! Vonjeo e! Hitanao tsara ty antsy maranitra tanako ty! Ty no hamaranako ny tantara an'ity anio alina! Ameo ndre! Ameo ndre! Aoka re tompoko! Mifona e! Mifona! Aza, aza tapahana amin'iny ny tendako e! Ay, ao re a! Hay ve mba mahalala mifona sy mitomany ny ody mahery e? Ha? Sa rehefa andohalika ny rambary dia mahalala mifona? Ha? Mifona e! Be ranomaso le tiany ianareo a! Mifona e! Mifona! Aoka! Aoka! Ampirimo any iny antsy maranitra be iny e! Hum! Mahay mivavaka moa nareo mahery ody tony e! Aa! Dia ataovy ary ilay vavaka farany e! Haingana! Alefa! Vavaka amin'i Zanahary ve? Tsy vavaha tena tsy raharahanay e! Ary alefaso fa mandeha ny ora! Za. Zanahary. Zanahary Zanahary inona e? Kay! Kay! Marary! Maty! Maty aho. Vita ity Rasambo a! Andao hitsoaka amin'izay, vita ity. Aa, jereo tsara aloha fa sao dia mbola tsy maty e! Efa tsy miteny intsony eo e! Andao hitsoaka amin'izay fa ngotratra eto. Ie, iza koa no hanaiky ho tra-tehaka eto ka! Lasa koa izao rangahy! Ka inona izao azo lava izao Ranivo a? Inona izao? Fa misy inona? Azo lava e! Ah, misy inona hoa? Ah, tena tsy miasa rangahy nareo mpitandro filaminana itony a! Misy inona? Ah, ka jereo ity raha mandriaka be tiako! Aiza nareo amin'izao? Fa inona niseho teto Ranivo a? Iza io maty io? I Neny io Rafeno a! Raneny? Ie! Fa, fa inona no anton'izao e? Ohatra e! Fa dia tsy nandre fifamaliana sy kotaba tato an-tranony ve ianao Rafeno nefa mpitandro filaminana miasa eto amin'ny manodidina eto? F'inona ary no tianao hatongavana e? Mba mampatsiahy ny andraikitra tokony horaisinareo fotsiny aho ka! Dia inona izao no atao amin'ity faty olona ity? Aleo ampandrenesina ny fianakaviana dia atao ny constat e! Rehefa hatreo dia tadiavina izay nahavita an'izao habibiana izao. Ka aza ela fiasa amin'ny fitadiavana an'izay nahavanon-doza ary ianao Rafeno a! Hitombo ihany mantsy ny isan'ireo maty eto an-tanàna. Ny vaky fasana moa iny efa mirongatra rahateo. Mino aho fa ry zalahy mpamaky fasana ihany no nahavita an'izao habibiana izao. Fa inona moa izany ny antony ilazanao an'izany Rafeno? Satria nahoana Rafeno a? Marina tsy fantatrao. Ah, vao maika koa manjavozavo amiko ny tianao hahatongavanako. Marina inona no tsy fantatro e? Dia marina mikasika an'io vehivavy io ve? Za indrindra. Jereo ange ireto vakana sy rano amin'ny tavoahangy ireo e! Oadray, eny tokoa Rafeno. Mbola misy tsy fantatrao? Fa mbola misy inona koa ankoatra an'ireto? Eh, jereo e! Hitanao ve io vorondolo ao anaty grillage io? Hein? Oay e! Fa ahoana tokoa io vorondolo io? Izany hoe. Zay aho vao mahalala fa isan'ireo mpamosavy nifanehatra amiko teny am-pasana Raneny. Hay ve ka mpamosavy ity Raneny e! Hay ianao mora mahazo zavatra ihany e! Izay izany ilay hoe hery ananany ankoatra ny maha olombelona azy. Eny fa na dia mpamosavy aza izy dia tsy manana tanjona hamotika ny mpiara-belona aminy e! Ny zavatra tsara vitany dia ny fiezahany manohatra ny vaky fasana eto an-tanàna. Saingy mampalahelo. Tena mampalahelo an! Aa, aleo isika hiroso amin'ny filazana ny fianakavian'ny maty ary e! Izay mihitsy no tokony hatao e! Ho hita miandalana eo ihany ny tohin'ny fikarohana an'ireo navanon-doza ary akinina aminareo mpitandro filaminana izany. Ataonay ny asanay ka. Mahery izany nareo? Fa iza ianao Ramaro a? Iza? Ataoko malalo ny anarako ianao. Satria efa nangalatra ny taolam-patin-dray nidona ianao ary mbola nanapitra ny aiko koa. Dia zakao ny famaizan'ny maty ary. Tsy misy mpanimbazimba razana avela irery izany amin'ity ampasimanolotra ity. Tsy maintsy faizin'ny maty. Ary inona izany zava-niseho teny am-pasandraneny teny izany no toa misy olona maro be mitangorona e? An? Nisy namaky indray angaha ny fasan-draneny teny? Ranivo a! Ranivo! An? Mba, mba hitanao ve ireo olona mitangorona eo amin'ny fasan-draneny io? Fa misy inona eny Rafeno a! Inona ny tangoronan'ny olona eny? Ny vovo maraina hoe io fasan-draneny io ko! An? Izany hoa! Nefa rehefa nataonay ny fisafoana ny razana dia mbola tsy nisy nihetsika tao ny taolam-balo na iray aza. Izany? Atao hoe mpamaky fasana no namoha azy nefa aha! Tsy nisy nikotihana ny taolam-balo tao na iray aza. Dia mahagaga tokoa izany kaomisera Rafeno a! Dia iza fotsiny izany no namoha ny fasana? Aha! Ny tena mahagaga ange dia teny amin'iny toerana iny izahay mpitandro ny filaminana alina e! Fa tsy nahita olona nihaodihaody teny na iray aza. Teo amin'ny tamin'ny dimy maraina teo izay no niala teny amin'iny faritra iny. Misy zavatra mampanahy Rafeno a! N'inona io? Nefa ohatran'ny tsy mampino. Sao dia mety hifanojo ihany ny vinavinantsika Ranivo a! Ny ato an-tsaiko dia hoe mifoha tao am-pasana iny olona iny. Ka zay mihitsy no tsy mampino ahy. Asa? Raha nifoha anefa izy, Nahoana ary no tsy nisy nihetsika ny taolam-balony nefa ny varavaram-pasana mivoha? Tsy mino an'izany aho. Tsy ny fanahiny mazava ho azy no nitsangana tao. Aa, ohatran'ny mihorohoro sahady aho izany Ranivo, marina a! Raha izany tokoa moa izany no niseho, inona no mety hanjo an'ireo nahavanon-doza namono azy? Ka tsy maintsy hiafaran'ny famaizana e! Sady izany valifatin'ny maty izany ange ka tsy tantin'olombelona e! Sady ireny maty ireny ange hono raha mamaly faty a! Raha tsy sitrapony tsy ahatsahany e! Aa dia ok, ok izay ilay resaka kaomisera Rafeno fa ohatran'ny mitady hivoraka sahady ny lohako marina a! Andao aloha eny amin'ny fasana dia hiaraka hijery ny zava-mitranga miaraka amin'olona eny tsika ko. Fa, fa inona foana ary zato rivo mahery tsy mety mitsahatra ao tokotany ao izany e? Aleo hoe tsirihana. Mahita, mahita faisana ze namono ahy. Ah, fa, fa, fa iza ianao e? Iza? Mbola tsy fantatrao ve ahy e? Ah, fa, Fa iza hoa ianao? De, de, de inona no ataonao aty an-tranoko e? Oay marina, to, to Raneny. Fa angaha mbola velona ihany indray ianao e, an? Ie, izy indrindra. Maty tokoa aho saingy tsy maty ny fanahiko fa mbola miriaria. Valifaty. Aa fa fa valifaty ahoana e? Valifaty! Valifaty roa no tanterahako. Valifaty roa ahoana re tompoko ô? Valio aloha ny fanontaniako e! Ento ara fa mihaino ny fanontanianao aho re tompoko ô! Iza no nangalatra ny taolam-patin-dray nidona dadatoako? Za re tompoko. Valifaty iray izay. Ary iza no nahatonga ny tenanay ho lasa korazana toy izao? Ah, mbo, mbola ny tenako ihany re tompoko ô. Hay manaiky ihany? Ka ireto ara ny valifatiko. Ay, ay, ma, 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 marary e. Sady tanana mangatsiaka be. Mifona re! Mifona re! Moa nifona taminareo ny tenanay tamin'ny fotoana namonoanareo anay? Nifona tokoa re tompoko. Dia mba nitsetra ny fifonana ve nareo? Tsia, tsy, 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 tsy nitsetra re raha, raha. Fa, fa inona izany, inona izany ampandihizonao izany e? Maty aho. Ato ny trano fonenanao raha mbola tsy hiala amin'ny fanimbazibana ny razana ianao. Ka aza aza ampanatonina ahy re tompoko ô. Ary aiza raha samy mpiray tsikombakomba aminao? Samy manavotra anao izy amin'izao izao. Mbola ho avy ny manaraka e. Fa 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 nankaiza izy teo? To to nanjavona. Hum. Eto ihany aho manara-maso ny fihetsikao. Aza mihetsika mahery eo. Aiza? Aiza fa aiza e? Inona indray hono izany nanjo an-dRamaro izany alina e? An? Toa ohatran'ny hoe nampijalian'ny avelon-dRaneny hono ko. Ary tena masia dolo k'aly iny an! Sambilo. Sambilo. Zany Raneny tadiavinao? Ra, ra, Raneny ve? Tompoko vavy Raneny? Tsia, tsy, tsia, aza manatona ahy ka! Kenda vonjeo vonjeo Sambilo Inona ny iarahanao tsikombakomba amin-dRamavo? Satria izy no nandrisika hanao aty famakiana fasana ity Fa, fa, fa ahoana tompoko? Nankaiza le mandrava sarotra nitorahanao andray alina iny? Nankaiza? Efa very re tompoko ô! Fa nahoana no nariana? Ke, ke, kenda. Natao aiza daholo ny vidin'ireny taolam-paty angalarina isan'alina ireny? Efa lany re tompoko ô! Adala ity! Mi, mifona re tompoko ô! Misy fepetra eto, ka tanterao raha tsy te hanaraka anay aty am-pasana. Fe, fe, fepetra toy inona re tompoko ô? De, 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 de inona no atao amin'izany? Henoy tsara ary. Ie. Tonga eny amin'ny biraon'ny polisy ianao rahampitso maraina. Dia lazao ny tenanao fa navahan-doza tamin'ny famonoana ny tenako. Tsia! Tsia! Tsia re tompoko ô! Tsia! Mafy loha! Ke, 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 kenda, kenda e! Aleo ary fa hodinihana miandalana eo e! Ay! Aoka re! Aoka re tompoko! Ay! Ay! Aza kendaina tananao hangatsiaka be ny tendako! Mifona e! Mifona hoa! Zao ry Sambilo a! Manome fetr'andro anao aho hanatanterahanao an'izay fepetra izay. Tandremo! O Ramaro a! O Ramaro a! Ramaro! Fa inona ity mampanjonitra anareo vao maraina ity e? Marina letsy raha tsy ohatran'ireny maty vady ireny. Ah, tena tsy eo aminareo tokoa mantsy ilay toerana dia sahanareo milaza an'izany a! Miloloha lanitra tokoa lesy io ka, tsy maintsy mizaka ny tandrifiny a! Aa, tonga dia tsory fa aza aholikolika e! Aa, manangatra lesy Raneny a! Tsy vita ny manakatra fa tena mbola mampanao zavatra tsy vita mihitsy ka! Ary nisehoany tany koa le ty zany e! Mba tantarao ary aloha henoina e! Zao ary e, henoy tsara, zao ny zavatra nokasainy atao, namepetra mafy mihitsy izy ny tokony hitononantsika tena eny amin'ny polisy, zay no tena mampiasa ny saiko lesy a! Hitono tena any amin'ny polisy izy? Eny hoa! Shh! Marina lesy raha hisy hanao an'izany eto a! Hum! Tsy aleo ve raha maro mitono tena any amin'ny polisy toy izay matimaty eto foana? Ah! Anka tsisy hitono tena any amin'ny polisy izany eto Rasambo a! Mampitandrina anareo aho. Tandremo ka hanorotoro ny anaranay any amin'ny polisy any. Tsy mifanaraka tsika a! Tena mandreraka tsy. Fa iza ianao e? Iza? Dia maninona aty? Ramaro. Ramaro. Nahoana ianao? Satria matahotra sa sao dia tondroiny fa naman'ny mpiray tsikombakomba aminy amin'ny vaky fasana ka. Dia ahoana tompoko? Safidy ho faty na higadra any am-ponja? Izay indrindra. Nefa na tianao na tsy tianao dia tsy maintsy mitono tena amin'ny polisy ianao. Izao ihany no fe-potoana omeko handinihana ny Ah, ho tanterahana re tompoko ô, ho tanterahana re izany e. Ty higadra any am-ponja ve lesy ialahy izany Ramaro? Mahamay be nge any e. Ah, ho tanterahana re tompoko ô. Eny tompoko. Fa averako afa-maina izay nangalatra ny taolam-balon-drain'i Dony, indrindra fa ny namono ahy. Ah, fa fa eh, tsy afa-bela amin'ny ahoana re tompoko ô? Fotsy ny fepetra napetrako. Ary tandremo sao tsy vita a! Tonga dia mandrosoa e! Ah! Manahoana ianao Andriamatoa? Ha! Ohatran'ny efa nahita ny endrik'ity olona ity aho a! Hum! Taiza moa e? Mazoa toerana e! Misaotra tompoko o! Fa inona ary izato aton-dianao? Ah, miala tsiny fa hanatitra an'ity taratasy ity no aton-dianay e! Hum! Aiza hoe? Mikasika inona moa izy izany? Mikasika ny tsy fandriampahalemana eto amin'ny tanàna e! Humm. Misy vaovao fantatrareo mikasika an'izany angaha? Eto am-pizahana an'izany mantsy izay mpitandro ny filaminana izao. Eny e. Vakio aloha iny taratasy nomeko anao iny fa io no hamantaranao bebe kokoa an'izany e. Aiza raha hoe. Humm. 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 Hum. Hay ialahy no rain-dahiny mpamaky fasana eto an-tanàna a! Eny tompoko, za indrindra. Ialahy izany no isan'ireo jiolahy nampitondra faisana anay mpitandro ny filaminana? Haa! Tratra ialahy izao. Hum! Io! Io zalahy! Tonga dia hidio any io! Oay, ra, oay, ra, ra, fa mbola inona ihany no ataonao aty e? A! Nga tsy efa notanterahako ny fepetra rehetra notakianao aho e? A! Efa notanterahanao saingy mbola misy tsy vita. Fa, fa mbola misy inona ihany e? A! Misy inona hoa? Inona ny antony tsy ilazanao amin'ny polisy fa raha maro ny mpiray tsikombakomba aminao? Aa, aleo izy tenany no hitono-tena any amin'ny polisy ka! Aleo izy tena mihitsy! Izany hoe tsy hilaza ny marina rehetra amin'ny polisy? Ity ny fepetra farany asaiko tanterahanao. Eny tompoko. Mandehana lazao amin'ny polisy fa raha maro ny mpiray tsikombakomba amin'ny tenanareo. Ho tanterahana re tompoko. Aleo aloha somary hitsaitsaika ihany fa soa ho ren-dRamaro eto. Ho lasa eto ny jiolahy efa am-pelatanana. Hum. Aleo totomina moramora dia hifitsahana ato amin'ny sisiny ato. Fa iza koa ary zao manan-kitaba vao maraina izao e? Hum! Izahay fa tany. Mila miomana lahy raha feno hisambotra an'ity a! Aza mihetsika! Oay! Raly ity e! Aleo mitsoaka! Ho aiza ialahy iny e? Ho aiza? Hitsoaka ho aiza? Aa! Andeha hanavy tena Rakoto fa ho aiza? Hein! Dia hifampitady eto isika raha izany no izy a! Ho aiza ialahy? Aa! Piriko raha a! Zany ary tatazo e! Voa ny tongotro. Marary. Kay! Kay! Tratra elah a! Aza lozan'lah mitaraina eo fa ndao! Ndao lty manaraka anay a! Any am-ponja lety a! Oka re Rakomsa a! Ramaro a! Fa inona loatra zato mampikofokofoka anareo eto e? An? Maninona tsy matory? Ny parasy efa manaikitra, ny antsika etsy andaniny, nareo koa mbola manakotaba koa. Ka mangatsiaka lesy Rasambilo a! Zao foana ve ny alantsika aty am-ponja aty mandra-pahafaky ny sazy e? Mandra-pahafaky ny sazy? Eny hoa! Fa nga nareo mbola manantena ho tafavoaka ato Ramaro a? Fa ahoana kosa Rasambo no tsy hanantena? Hay tokoa moa mbola tsy fantatrareo fa sazy mandra-pahafaty anie ny miandry ny mpandatsaka ain'olona e! Izay hahazoana ny fiainana mandrakizay ao amin'ny Tompo sisa no atao Ramaro fa raha ny fahafahana ato aloha dia aa manofy ianao a! Dia hiaina fangirifiriana sy fijaliana ato mandra-pahafaty ve izany tsika? Ah! Tena tsy raikitra izany Rasambo a! Dia afaka ny haninona anefa ialahy e! A! Ah! Eto maka aty aloha iny akanjo ba eny aminareo iny no tafiana fa tena mangatsiaka ange izy izany e! Za kosa ka tena ohatran'ny tia tena loatra nareo izany a! Nga elah rery no mahalala mangatsiaka ato am-ponja ato ka! Ohatran'ny tsy mamely koa nge izany fiteninareo izany e! Tsy maninona ary e! Ary matoria amin'izay rangaha! Mbola vao misasaka anie rangaha ty ny alina e! Ka matoria nareo raha hatory e! Aleo mibanjy zany handinika an'izay mety hatao eto. Fa mihevitry ny haninona koa lty e! Mila miketrika Rasambo a! Miketrika amin'inona? Ry! Fa angaha nareo tsy hatory indray e? Toy ilaozanareo manoko resaka amiko eto indray ko! Aa! Za dia mampitandrina Ramaro a! Efao ny sazy! Aza mandrora amin'ny tsy lany mihitsy ka hanao izay hoe mahavoa tena! Atory aloha fa eo ialahy! Eo ialahy raha mbola hiari-tory! Soava ny alina Rasambo a! Ny banda indray aloha tsy hiaritra an'izany hatsiaka sy moka aty am-ponja aty izany e! Tsy maintsy mahita lalana hivoahana tato elah Ramaro a! Mino aho fa efa tafandry daholo izay ny mpiambina ka! Aleo jerena tsara hoe Rasambo. Humm. Efa resin'ny torimaso tanteraka lery izany e. Inona moa izany fa dia efa eto am-pelatanako ny lalana mankany amin'ny fahafahana e. Aleo mitsaitsaika moramora dia vohaina amin'ity lakile ity ny varavaran'ny fonja. Mafy be izy izany e. Ah, voa ihany. Tonga dia ery amin'ny tamboho ery no misaoty dia lasa. Isa roa telo zay! An! Fa nankaiza izy teo? Hitsoaka ho aiza e? An! Tena zany fa mipoaka ny pasin-dRasefo. Sady akaiky dia akaiky izy izany e! Tsy maintsy mandady elah zany Ramaro a! Or letia e! Miverena! Tsy hitsitsy an'lah ange ty basy ty e! Eto indray aloha dia tsy misy hanaiky ho azon'lah zany Rapaoly a! Lah mibaly eo fotsiny lah! Tonga dia tsambikina an'ity tamboho faharoa ity. Ny alesan'ny lasa Rapaoly a! Fa hitsambikina ho aiza lty lah? Ho aiza? Hafa ny any le tamboho lety e! Rehefa afaka an'ity tamboho ity ny bandy dia veloma ianao ry Fonja a! Lasa aho! Oay! Tafaporitsaka ity marina! Aleo hidiana mafy aloha ity fonja ity amin'izay tsy tafavoaka tato koa Rasambo. Ee! Ary aiza izy teo? Malalaka amin'izay ny lalana. Ramaro! Ramaro! Mijanona ialahy raha mbola te ho velona! Alefaso raha mbola misy bala e! Mbola fitsinjovako ny ainareo ny antony nanakanana anareo e! Tsy aleo ve ity miandry fahafatesana ao am-ponja Ramaro toy izay ho faty mialoha? Allah zany e! Tsy misy aritra any antsika sy moka ao am-ponja ao zany! Ramaro a! Ramaro! Ramaro! Mijanona ialahy a! Raha ty raha mbola matanjaka! Satria efa tsy azo sakanana ny lahy dia alefako ty a! Ay! Fondre mandeha ny tongotro. Na izany ara tsy tsy misy malaky ho azonareo izany eto e. Fa mbola ho aiza ihany ity elah a? Mbola tsy resin'ny lany aty Rapaoly a. Aleo mandady moramora dia misitrika ao ambadik'io hazo be io. Eto no hamelezako an'lah ndray. Oay, ary nankaiza ary lery teo? Manao maso be tsy mahita. Inona ty tatazo a? Ay, kay, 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 kay. Ay, volohako marina. Azo be. Ah, soa fa tsisy fantsika. Ma, marary aho. Ka ahoana, ahoana? Ay, kay. Mbola hanenjika ihany? Ah, jiolahy efa am-pelatanako velona ity dia ho avototro aho. Eny ara ny faharoana e! Daka ho aiza ity e! Tsy mankaiza letsy izany ah! Ary any am-ponja ny toeran'i Landro any! Ay! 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 Mbola tsy very ialahy fa mbola hiverina any amin'ny trano fonenan'lahy e! Ah! Ndao ity ah! Maty. Maro. Ah, oka re tompoko. Miverena e, miverena marina e. Hitanao. Ah, efa efa resy aho tompoko. Oka re zay famaizana e. Anontaniako valino e. Mibaboka amin'ny miziriziry amin'ny hevitrao. Ah, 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 aza, aza ampijaliana fa mijaly e. Valio! Ah, ka mifona re, mifona re tompoko. Fa mbola mitetiky ny hitsoaka hiala tato am-ponja angaha zato izy? Ah, tsia re tompoko. Vonoiko ho faty ity raha tsy hilaza ny marina. Ah, aoka re, aoka re tompoko ô, aoka fa tsy hanao intsony aho e, tsy hanao intsony. Sao dia fitaka fotsiny ka. Ah, tena marina re izany tompoko ô. Izao ary. Eny tompoko. Raha tena mibaboka amin'ny heloka vitanao ianao dia tapaho eto imasoko ny ratsan-tananao iray. Io misy antsy dia raiso dia tapaho. Ka ma matahotra re. Oka re marina e, tena tsy ho vitako izany. Faingàna e! Aa Ay! Ay! Maty an-tanako! Andriamanitro, rà be! Fa inona ary ny zava-niseho tato am-ponja tato alina e? An? Toa tena rà mandriaka be. Ndry! Toa ratsan-tanan'olona? Ratsan'iza ity? Ary inona ity mahazo an-dRamaro e? Fa Fa iza ianao e? Mbola Raneny ihany ve? Aa aza manantona ahy e! Miverena marina e! Lemaro a! Lemaro, Rasambo ihany ity hoa! Ary nanino ity ratsan-tananao ity no tapaka e? Ra, Rasambo, fa nataonareo inona ny ratsan-tanako e? Ka na za aza anie gaga Ramaro amin'ity ratsan-tananao tapaka ity e! Fa iza no nanapaka an'io? Ny tenako. An? Fa inona ny antony? Namono tena? Raha neny no tonga nampanapaka ny tanako e! Matotoa ve? Avelo? Dia. Naninona aho no tsy nofohazinareo ka? Satria, satria ianao tsy ho faiziny ohatr'ahy. Ka elah anie tsy mety mibaboka amin'ny heloka vitan'lah e! Mazava be mihitsy izany dia mifaizina. Ka efa mibaboka ny heloka aho. Efa mibaboka ny heloka vitako taminy aho fa mbola faiziny isak'alina. Hum. Mahita hevitra aho lemaro a! Satria ny Tompo irery ihany no mahay mamela heloka, Izy no efa nandatsaka ny rano ho fanalana ny otantsika, ka andao re mba hitodika Aminy amin'izay tsika Ramaro a! O Rasambo a! An? Ny tenako be fahotana ity ve? Hum. Tsia Ramaro a! Tsy ho avy hiantso ny marina ny Tompo fa ny mpanota mba hibebaka e! Ny fieken'se amin'ny heloka vitan'se no antoky ny fahafahan'ny otan'se. Ah! Mbola matahotra Rasambo a! Dia hiaritra ny fampijalian'ny avelon-dRaneny isan'ala izany se e! An! Amiko Ramaro a! Aoka izay ny asa ratsy a! Aoka izay ny famaizan'ny maty! Lalam-baovao izao no tokony hizorana, ka io asakasak'se ihany. Nifarana teo. Nofaizin'ny maty. Tantara mitohy nosoratan'i Andriamaholinirina Franck Jean Jacques. Nolalaovin'i Daniela niaraka tamin'i Niony. Faly, Onimamy ary i Alain. Nanatontosa, Niony Ramanamisata.